Faly miarahaba antsika rehetra indray ry hava-malala. Isika mpanara-baovao eran-tany dia mahafantatra fa tafaverina eo amin'ny fitondrana indray ireo Taliban any Afghanistan. Ny tanjon'ireto Taliban ireto moa dia ny hamerenana indray ny lalàn'ny Sharia, izany hoe ny lalàna islamika raisina arabaka teny any amin'io firenena io iray manontolo. Tsy aka fotoana anazavana ny amin'izany isika eto fa manambara fotsiny hoe matoam-baovao eran-tany io trangan-javatra niseho any Afghanistan io. Marobe ireo nitsopinenana any amin'ireo firenena ao amin'ny vondrona Eoropeanina amin'izao fotoana izao. Eto an-toerana dia misafotofoto ny toe-javatra ao Afghanistan ao. Ny tena nisongadina koa tato ato dia ny doro-tanety any Turquie, Grèce, Frantsa, Californie any Amerika sy any amin'ny toerana hafa koa. Na dia firenena matanjaka sy ampy fitaovana momba ny famonono hafa azy ireo firenena voatonona ireo dia ila iraviravy tanana mihitsy izy ireo noho ny fianaky ny doro-tanety. Ary ny vaovao farany izay tiako asongadina koa dia ilay horohorontany natsiravina tany Haiti. Efa mahery ny 2,000 ankehitriny namony ainy ary anarivony no tsy hita popoka. Mitoy ny fikarohana, mitoy ny fanarenana taorian'ity horohorontany mahery vaika izay nahatratra ny tanjaka 7.2 eo amin'ny maridrefiny Richter. Voapirofo indray izao fa tsy ahitana fandriam-pahalemana eto amin'ity tany misy antsika ity ankehitriny. Ho antsika mpandinika ny Baiboly moa dia fantatsika fa famantarana ny amin'ny fahakekezan'ny farany dia ilay fidiran'Andriamanitra antsehatra hamarana ny tantaran'ny fahotana sy ny voka-dratsiny eto amin'ity planeta tany ity ireny loza amina tambo misesisesy ireny. Tsaroantsika fa io fidiran'Andriamanitra antsehatra io no asehon'ilay vato tsy nendahan-tanana na namontsamontsana ilay sary olona tamin'ny nofiny Nebukadnezara. Ny tena zava-dehibe moa eo anatrehan'ireo trangan-javatra ireo ry havana dia ny fahavononantsika hitsena ilay mpamonjy. Koa dia averimberiko foana ny hafatra hoe izao no fotoana mety hiomanantsika ry havana. Fandeha ho jerena akaiky ny toy ny tantara tao amin'ny Daniela 7 tao rehefa nivoaka ny lalàna manery ny mponina rehetra iokoka eo anatrehan'ilay sary olona volamena natsangana tao amin'ny lemakidora tao Babilôna tao. Nampahafantarina ny olona rehetra fa izay tsy miankohaka dia atsipy avy hatrany ao anaty lafaoro misy afo mirehitra. Tamin'ny fotoana io dia nijoro tamin'ny finoany i Ananiasy, Misaela ary Azaria. Hoy ny fiteny malagasy hoe nisotro ny aleko maty izy ireo. Koa satria moa misy ireo mpankahala sy mpialina efa nanara-maso azy telo dia voantso iseho eo anatrehan'ny mpanjaka avy hatrany izy ireo. Rehefa niseho teo anatrehan'ny mpanjaka ary izy ireo dia tsotra sy mivantana ny famotorana nataon'ny Nebukadnezara izay tezitra be mihitsy tamin'izay fotoana izay. Hitantsika ao amin'ny Daniela 7:412 sy 5:12 izao fanambarana izao. Moa fananinareo very Sadraka sy Mesaka ary Abednego no tsy mba hanimponareo ny Andriamanitro na ivavahanareo amin'ny sary olona volamena izay natsangako ankehitriny. Raha miomana ianareo amin'ny andrenesanareo ny fanerony anjomara sy ny sobaba sy ny lokanga sy ny samboka sy ny vali sy ny symphonie ary ny zava-maneno isan-karazany ka miankohaka sy mivavaka amin'ny sary olona izay nataoko dia tsara izany. Fa raha tsy mety mivavaka kosa ianareo dia atsipy miaraka amin'izay ho ao anaty lafaoro misy afo mirehitra ary iza moa zany Andriamanitra hahavonjy anareo amin'ny tanako izany. Raha ny tena izy dia tsy tokony nisy atakandro mihitsy fa avy hatrany dia natsipy tao anaty lafaoro misy afo mirehitra izy ireo. Saingy hita mihitsy hoe mbola naniry hamonjy azy ireo Nebukadnezara
satria fantantsara fa olona mahitsy sy azo itokisana izy telo lahy. Ilay fanontaniana manao hoe moa fanahininareo ve dia ahitana mihitsy a ny finiavan'ny mpanjaka hialanenina raha atao amin'ny teny hafa de izao nolazain'ny Nebokadnezara. Eny efa vita iny fa izao ry izy telo lahy raha vantany voahenonareo a ny antsoantso iankofana de aoka re ekoka sy vavaka ohatr'izay vahoaka ianareo raha izay no ataonareo de tsara izany, tsy misy arakaraka zay ilay hoe tambitamby. Fa nisy fandrahonana mahery vaika koa nomeny fa raha tsy mety mivavaka kosa ianareo de atsipy miaraka am'izay ao anaty lafaoro misy afo mirehitra. De jereo ity teny farany nataony ity, ary iza moa zany Andriamanitra avonjy anareo amin'ny tanako izany. Ity ilay hita ao amin'ny oam-pitenenana frantsay hoe la carotte et le bâton, zany hoe ny karaoty sy ny kibay. Raha manaiky dia tsara, raha tsy manaiky dia daroka avy hatrany. Inona no valitenina setrin'izy telo ny rahalahy? Daniela 3:9-7-10 dia namandry Sadraka sy Mesaka ary Abednego ka nanao tamin'ny mpanjaka hoe ry Nebokadnezara, tsy misy antony tokony hamalinay anao ny amin'izany zavatra izany. Indro Andriamanitra zay tomponay dia mahavonjy anay amin'ny lafaoro misy afo mirehitra sady hamonjy anay amin'ny tananao ry mpanjaka ary raha tsy zany aza aoka ho fantatrao ry mpanjaka fa ny Andriamanitra ao tsy ho tomponay ary ny sary io lefa natsanganao de tsy vavahanay. Inona ry havana no hevitra ilay teny hoe tsy misy antony hamalinay anao ny amin'izany zavatra zany? Tsy hoe avonavona na faniratsirana ilay izy, fa teny hilazana hoe efa fantatrao anie izahay ry mpanjaka tsy vaovao aminao anie ny momba anay reto fantatrao anie ry mpanjaka ny amin'ilay Andriamanitra zay ivavahanay Voalohany, io Andriamanitra io hoy izy ireo de mahavonjy anay amin'ny lafaoro misy afo mirehitra. Faharoa, io Andriamanitra io amonjy anay amin'ny tananao. Izany hoe raha atao amin'ny teny hafa, na amin'ny lafaoro misy afo mirehitra na amin'ny fomba hafa zay ataonao de mahavonjy anay io Andriamanitra io. Izany hoe aminay ry mpanjaka io Andriamanitra io de ambony sady mahery lavitra noho ianao. De mbola nisy fanambarana fahatelo azany nataon'izy ireo ary raha tsy zany aza ry mpanjaka aoka ho fantatrao fa ny Andriamanitra ao de tsy ho tomponay ary ny sary io lefa natsanganao de tsy vavahanay. Manana ny lanjany lehibe io teny farany manao hoe ary raha tsy zany aza. Ny heviny dia izao, ary satria le Andriamanitra de tompony safidy malalaka, koa raha iveriny fa mety ny tsy hamonjenanay amin'ny lafaoro misy afo mirehitra de tsy vavaka amin'ilay sary olona natsanganao zahay satria matoky ny fitantanan'Andriamanitra antrany izahay. Misy lesona sarobidy momba ny vavaka zay tiako asongadina eto ry havana. Tsy anjarantsika ny mibaiko an'Andriamanitra ny amin'ny valim-bavaka tiantsika ho raisiny. I Ananiasy, Misaela ary Azara de manaja ny fahefan'Andriamanitra, io ilay hoe souveraineté de Dieu. Io Andriamanitra io de mahalala mihoatra noho isika izay mahasoa antsika. Zany hoe ntian'izy telo lahy ambaram-panjaka zany de izao, na tsy mamonjy anay aza ny Andriamanitra ay amin'ny lafaoro misy afo mirehitra ry mpanjaka, ny anay ny foto-kevitra na prinsipa de tsy miova mihitsy, na inona valim-bavaka avy amin'Andriamanitra de matoky azy foana izahay ary tsy vadika aminy mihitsy. De ahoana ary no nasetry ny mpanjaka izany fijoroany izy telo lahy izany. Daniela 3:7-10. Dia feno fahatezerany Nebokadnezara ka niova ny tarehiny tamin'ny Sadraka sy Mesaka ary Abednego dia nasainy nafanaina ho impito mihoatra noho ny famana azy ny lafaoro. Tsy voafehin'ny mpanjaka intsony ny fahatezerany, tsy naombo ny tambitamby sy fandrahonina tamin'ireto olona mijoro amin'ny finoany reto. Ny vokany de niova ny tarehiny, zany hoe voatohina tanteraka ny ambopony. Ny mahazatra azy mantsy eo amin'ny manodidina azy
de reo olona manasoaso azy sy misolelaka aminy mitady tompontsoa ankolaka fa izy telo mirahalahy reto kosa dia mahitsy sy marina ary mijoro amy foto-kevitra lehibe fa tsy miovaova araky ny tompontsoa antenaina. Anaporofona zany fahatezerana zany sady ho fanaparany ny fahefany dia nasainy nafanaina impito mihoatra noho ny famana azy ny lafaory. Ny lafaoro mampientanentana riavana ny toy ny tantara. Daniela 7:20 ary zay lehilahy matanjaka indrindra tamin'ny miaramilany no nasainy namatotra any Sadraka sy Mesaka ary Abednego sy nanipy azy tao amin'ny lafaoro nisy afo mirehitra. Ataon'ny soratra masina fanahinina mihitsy no mampiseho fa eto ireo hery mifanandrina. Ny an'ny Nebukadnezara dia nafanaina impito mihoatra noho ny famana azy ny lafaoro. Faharoa, izay lehilahy matanjaka indrindra tamin'ny miaramilany no nasainy namatotra azy telo lahy. De fa nanompoka ary teto ny ady. Daniela 7:20 dia nafatotra ireo lehilahy ireo dia mbola teny amin'ny any ny lobany sy ny akanjony ary ny kapotiny mba amin'ny fitafiany hafa koa ka dia natsipy tao anatin'ny lafaoro misy afo mirehitra izy. Ary satria mafy ny tenin'ny mpanjaka ka natao mamay indrindra ny lafaoro dia maty ny lelafo ireny lehilahy zay nanipy any Sadraka sy Mesaka ary Abednego ireny. Iray no tsy misy ny taremarika eny amin'ny solaitra be. Iray azy telo ny rahalahy tsy misy ny any Babilôna. Daniela 7:20 ary izy telo lahy ireo Sadraka sy Mesaka ary Abednego dia voatsipy ampatorana teo amin'ny lafaoro misy afo mirehitra. Dia nihevitra ny mpijery teto hoe ady sahala ny lalao Nebukadnezara iray, izy telo lahy iray, satria namaty aza ny mpanipy dia voatsipy tao anaty lafaoro ihany izy telo lahy. Kinanjo inona ny toy ny tantara. Daniela 7:20 dia talanjona Nebukadnezara ary nitsangana faingana izy ka niteny tampanolo-tsainy hoe moa tsy telo lahy mifatotra vanona tsipitsika tao anaty afo. Marina izandry mpanjaka ary hoy izy, ka no indro aho mahita efadatsy mifatotra mandehandeha ao anaty afo nefa tsy maninona akory ary ny fijery ilay faefatra dia toa zanak'ireo Andriamanitra. Koa satria velona soamatsara izy telo lahy ao anaty afo dia tsy iray no iray ny lalao fa roa no tsy misy. Raha ny marina aza telo no tsy misy satria nitady namatorana azy ireo koa dia efa tsy hita intsony. Ary tsy nijanona eo ny taremarika eo amin'ny solaitra be satria nahoana tsy telo intsony izy ireo tao anaty lafaoro misy afo mirehitra fa efatra. Taremarika eny amin'ny solaitra be efatra no tsy misy. Amty ady ny fanaovan'ny Babilôna sy Jerosalema ity ravana dia inona no tsy ambaratelo ny fandreseny Jerosalema. Zany hoe izy telo ny rahalahy ka nahazahoany ny taremarika efatra no aotra. Mazava ny valiny. Ilay olona faefatra tao anaty lafaoro misy afo mirehitra. Iza io olona io? Nebukadnezara dia nanome zao valiteny zao ary ny fijery ilay faefatra dia toa zanak'ireo Andriamanitra. Fa ho antsika tsy iza io faefatra io fa ilay zanak'Andriamanitra dia Jesosy Kristy. Izao no ambaran'ny mpaminany Isaia ny amin'ny teny fikasana io ry havana. Isaia 2:2-3 raha mandeha mamaky ny afo ianao dia tsy ho may ary tsy rehetra aminao ny lelafo fa zaho Jehova no Andriamanitrao dia ny Ray Masin'i Israely mpamonjy anao. Ireto ry havana misy lesona sarobidy ho antsika eo anatrehan'izay mety ho fanerena na faneriterena zay anohitohina ny fijorontsika amin'ny fahamarinana ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Voalohany, azo ny olombelona ataony mandrahona sy manameloka antsika. Faharoa, azo ny ataony mamatotra antsika toy izay nataony tamin'izy telo ny rahalahy. Fahatelo, azo ny ataony mamana impito mihoatra ny famana azy ny afo andoroana antsika amin'ny endriny maro samihafa. Faefatra, azo ny atao koa ny manipy antsika ao anaty lafaoro misy afo mirehitra. Fadimy, fa rehefa tonga
ao anaty lafaoro misy afo mirehitra ao de tsy ho irery isika fa ho tonga hamonjy atsika lay zanak'Andriamanitra. Nytoy ny tantara ve? Daniela 3:1-5 dia nanatona ny varavarany lafaoro nisy afo mirehitra ny Nebukadnezara ka niantso hoe, ry Sadraka sy Mesaka ary Abednego, mpanompon'Andriamanitra avo indrindra, mivoa ka avia ty. Dia nivoaka avy teo amin'ny afo Sadraka sy Mesaka ary Abednego. Dia hitany rehetra fa tsy nisy singam-bolony kaikina tamin'ny lohany, na niova ny lobany, ary tsy nisy fofonafo akory taminy, satria mbola teo daholo ny vahoaka izay niekohoka tamin'ilay sary olona sy nivavaka taminy de samy vavy olombelona ny fahagagana nataon'Andriamanitra izy telo mirahalahy avokoa izy rehetra. Fijahorona vovavy olombelona manao ahoana re izany? Ary zao no farany tantara. Daniela 3:1-7. Ny mpanjaka no nanao zao fanambarana zao rentany rendanitra. Ko dia manao lalàna aho fa ny fokom-pirenena sy ny firenena sy ny samihafa fiteny rehetra zay manao teny tsy mety amin'ny Andriamanitra Sadraka sy Mesaka ary Abednego dia ho tetitetehana ary atao trano fivoahana ny tranony, fa tsy misy andriamanika hafa mahavonjy tahaka izao. Nisy fiantraikany tamin'ireo olona marobe ny fijoroan'izy telo lahy tamin'ny marina. Isika koa rehefa mijoro de aoko fantatsika fa misy fiantraikany am'ireo manodidina antsika izany. Tsy mamela antsika ho irery Andriamanitra, manoloana ny ady ifanaovantsika amin'ny herin'ny maizina amin'ny endriny samihafa rehetra. Sahia ary ry havana mijoro fa momba antsika mandrakariva ny tompo. Zany no ohatra navelan'ny Anania sy Misaela ary Azaria ho antsika. Sahia mijoro ary matokia ny tenin'Andriamanitra, fa tsy anaratsika izy na de ao amin'ny afo mamainy ny fisedrana mahery vaika indrindra aza, manome toky izy fa ho avy lay faefatra, zany hoe Kristy Jesosy hamonjy atsika, hiara-mandeha atsika, azahoantsika mamakivaky ny fisedrana isan-karazany. Hiara hivavaka isika. Andriamanitra, saotra noho ny teninao, saotra noho ny tantara ny Sadraka sy Mesaka ary Abednego na i Anania sy Misaela ary Azaria, zay nijoro tamin'ny fahamarinana na dia haningitra ny ainy azy. Ary saotranao satria hitanay tamin'ny tantara teo fa niditra nitsehatra ianao. Eo amin'ny ady fanaovan'ny tsara sy ny ratsy, zay sany mijoro ho vavolombelona anaraka ny teninao de tsy avelanao ho irery, fa hiditra nitsehatra ianao. Zany no hitanay miariary tamin'ity tantara ity. Ary matoky izay Tompo, fa Andriamanitra tsy miova ianao, ka de mbola aniraka ny zanakao ianao, na aniraka ny anjelinao, iaro ny mpanomponao am'izay fisedrana mafy indrindra, satria zava-dehibe ny fahamarinany ny teninao. Aza manana andriamanika hafa fa izaho ihany. Ka na inona Andriamanitra izao tontolo zao Tompo, amin'ny endriny maro samihafa, manampianay ahatsiaro mandrakariva fa ianao lay Andriamanitra tokana sady marina. De lay Andriamanitra mahavonjy amin'ny tanany fahavalo, amin'ny tanan'ilay ratsy, zay maniry ny amotika ireo zay mijoro ho matoky aminao. Mivavaka ary ankehitriny Andriamanitra ho an'ny mpiaino rehetra zay manaraka ty fandarana ity, mba ho tahaka ny Anania sy Misaela ary Azaria an'izay rehetra, ka ho vonina hijoro amin'ny fahamarinana, na dia haningitra ny ainay aza izany. Ary misaotra Andriamanitra satria fantatray fa miditra antsehatra amin'ny fomba maro samihafa ianao, ary matoky izay valim-bavaka avy aminao izahay, na inona iseho eo amin'ny fiainanay, satria Andriamanitra tsy miova ianao, fa Andriamanitra mitazona ny teny nomeny. Saotra Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.
dia misaotra antsika rehetra naharitra ny aino hatramin'ny farany ary manome fotoana antsika indray anoy ny fandalinana ny tantaran'ny Daniela sy ireo namany ho amintsika rehetra ny fiadanan'ny Tompo sy ny fahasoavany. Amen.